Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Volana janoary tamin'izay tany ampitan-dranomasina tany, na mirifiry tokoa ny ririnina ka voasarona ranomandry ny tapon'ny dobo. Tao amin'ity fianakaviana anankiray no nisy amin'ny Bily zaza lahy 20 taona, dia hoy izy hoe neny io azoko ampiasaina amin'izay zao ny kapan-dranomandry ny vidian'ny dada ho ahy dia hoy reniny hoe tsaratsara kokoa naka miandry ny dada aloha ianao mba hitsapan'ny ranomandry. Lalina mantsy io dobo io fa tsy araka ny fijerena azy, sady tsy mahafinaritra ny tsy mahasalama mandro amin'io rano misy ranomandry io. Andraso aloha tonga dadanao dia ambarany na mampidodoza na tsy ny mandro ao. Ela ho an'ny Bily nefa izany satria efa ora maromaro izay ny andrasany andrainy. Nitazana teo am-baravarakely izy, tsy mbola tamy ihany rainy. Kely sisa dia ho maizina ny andro. Tena angamba hafana ny andro ny alina dia tsy izy fotoana hikorisana amin'ny ranomandry intsony fa empo ireo. Aleo andihikorisa kely iny ka dia lasa nitsorikana keny amin'ny dobo izy, tsy tazan-dreniny akory nitondra ilay kapan-dranomandry. No tsapainy tamin'ny mpitandremana fatratra ny ranomandry teny amoron'ny dobo. Tena mafy izany ho izy. Azo andehanana tsara, ary na idata aza no nitsapa azy ity dia tsy maintsy toy izany koa ny teniny. Tena ampidiriny tamin'ny tongony ilay kapan-dranomandry, na rosiny tamin'ny mpitandremana fatratra ny tongony havanana, na lefany koa ny avy, ary dia indro izy fa lasa ny korisa, na nitsy ny afovoan'ny dobo izy. Nefa talohany nahatongavany teny, injay fa nisy zavatra ny karoaka na atsiravina reny ny sofin'ny Bily. Indro fa nidoboka tao anaty rano mangolo ny tena ny manontolo. Diso oriana loatra ny nahalalany, fa na dia matevina aza ny ranomandry eny amin'ny sisiny, dia manify oatra ny taratasy kosa ny eny afovoan'ny dobo. Vonjeo ho ny antsoantsony. Tsaroany fa ny anyletika tao anaty rano mangolo ny tena ny manontolo. Vonjeo fa maty ahy tamin'izay indrindra nisy mpiasa tao amin'ny trano fiompiana anankiray na reny antsony, niazakazaka nanao hitsin-dalana ilay lehilahy, ary dia nanatona ny dobo. Indro tazan'ny Bily teo afovoan'ny dobo indrindra, dia nisakisaka izy mandra-pahazon'ny tanan'ny Bily. Niraisiny tsy moramora ny tanan'ilay zazalahy dia navoakany avy tao anaty rano. Tsy adinon'ny Bily na oviana izay toe-javatra niatra tamin'izay, ka nampianatra azy hanaja izay lazainy ray aman-dreniny, sady nampianatra azy mba hanana leso ny faharetana. Tsy adinon'ny Bily ihany koa ny tanana mahery n'ilay lehilahy izay namonjy azy. Ka isaky ny mahita io lehilahy io izy dia tsarony fa ratsy nisy azy dia maty tao anatin'ny rano tao amin'ny dobo mangatsiaka izy. Ho antsika korakizy, ry tanora malala, izao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe manaja ny rainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao. Ankoatr'izay, raha mahatsiaro sika fa raha mahatsiaro sika fa nanao adosoana, dia aza mijanona eo fa avelao Jesosy hamonjy antsika, dia hanafaka antsika amin'izany toetra ratsintsika izany, arak'izay voalazan'ny soratra masina hoe koa amin'izany dia mahavonjy tokoa izay manantona an'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy. Hebreo 7:5-10. Zaza tsy tira yamandreny, mitera mahita, mitera mahita.
sisa aminy andro izy sisa zahirana sy miady mafy antaona ny maro no ny afy na marariana na salama toiza ireo ray sy reny tsy manda atsipy ny teny ao ambon'olombelona hoany mahalala hoany mahalala ny maty aza tena maika fambola velona aokisika andala aokisika andala ny fona yanety manantena fity faty hoe valibabena manatany raina manatany renina teo maro andro iana ilay feo ny fanantenana enosy arao mianatranatromena tsy hotratry ny nenina tsy hotratry ny nenina ireny nolova sy arena aseho ifazafenina aseho ifazafenina io ane nolova sarobidy zay tsy tianatra de biby fandalovana nety fandalovana nety andeha isiky fankaty hinganeanareo samyotafita famay mifanombo famay mifanombo itorami finonatrany ka iona indray andanitrany zay no afatrafatra zay no afatrafatra apetraka amin'ny taranako atolotry ny feo fanantenana ho anao tsara ho fantatra noho ny fandamian'andriamanitra fandamiany alahy dia tafahoana etindray isika amin'ny alahan'izao fandaharana tsara ho fantatra izao ka dia miarabasika rehetra zay vonina hanaraka zany fandaharana zany assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh androany sika dia resaka kely mikasika ny tsy mampiova ny tenin'andriamanitra na ny tenin'ny alahy zany satria teto isika dia anizingizina fa na ny fivavahana silamo zany reo namana silamo dia manaiky fa tenin'andriamanitra tenin'ny alahy ny taoreta ny tora ozy ny vilazitsika azy ny tahaka an'izay koa ny salamo zabora ny injily na filazantsara ny coran dia manambara fa teny avy amin'ny alahy ireny teny ireny amin'ny maha teny avy amin'andriamanitra avy amin'ny alahy dia ekena fa tsy miova izany satria tenin'andriamanitra tsy miova zao voalaza amin'ny Isaia 40:9 izy hoe maina ny ahitra malazo ny volony fa ny tenin'andriamanitsika dia maharitra mandrakizay ahoana koa ny voalaza ny Coran mikasika an'izay raha mamaky sika ao amin'ny
soraty alianyama soraty faheny io a ny andiny fa 410 am'zato ny traduction ma zany de eo amin'ny andiny fa 10 am'zato watamat kalmatu rabika swidkan wa andlan la mubadila likalmati wa huwa samiun alim. Zao no traduction en termes français au Coran yani, et la parole de ton Seigneur s'est accomplie en toute vérité et équité. Nul ne peut modifier ses paroles. Il est l'audient et l'omniscient. Et zany dia olaza fa ny tenin'Andriamanitra ozy tenin'ny Alahy dia tanteraka amin'ny fahamarinana sy ny hitsiny ary tsy misy afaka manova izany tenin'ny Alahy zany, tenin'Andriamanitra izy zay mandre ny zavatra rehetra sy mahay ny zavatra rehetra. Raha maky ihany koa isika ao amin'ny soraty 10 soraty Yonosa 10 any andiny fa 480 soraty Yonosa 10 andiny fa 480 ozy izy hoe la homol busrah fil hayawat dunya wa fil akhirat la tabdil li kalmatillah. Mbola very zany le hoe la tabdila li kalmatillah, hoe tsy misy ozy izy fiovana. Zao fanimboana azy amin'ny traduction izy hoe il y a pour eux une bonne annonce dans la vie d'ici-bas, comme dans la vie ultime. Il n'aura pas de changement aux paroles d'Allah. Tsy misy fiovana ozy izy. Ka sika zany na kristianina na silamo de samy manaiky fa tenin'ny Allah zany satria Allah de manana fahefana de hainy tsara no miaro io teniny io tsy iova, tsy miova ny tenin'Andriamanitra, tsy avel'Andriamanitra hiova zany teny zany ary ny zava-misy de zao tsy misy olombelona mikasika ny teny io. Sika zao mahatsapa fa be debe ny fiangona kristianina misy ary misy interprétation maro nataon'izy ireny, tsy mitovy ny zavatra arany fa zao niza fiangona kristianina ninona fiangona misy de zao tsy mahasahy manipika na manova zay voalaza ny tenin'Andriamanitra izy fa ny dikateny no ataony ny interprétation. Misy boky anankiray novakiko, boky atao hoe avy avy manaroko soatan'ny théologiana protestant anankiray, dia mazava ny fanambarany dia azavaina daholo ohatra fotsiny izy hoe ny tena sabata ozy izy dia ny sabotsy ary io izy ny tena andron'ny tompo ary voalazany fa io andro io izy no nanaovan'i Jesosy fahagagana fanasitranana be indrindra ho an'ny sabata io. De azavainy koa mikasika ny batisa, azavainy le boky atao hoe avy avy manaroko io hoe ny tena batisa marina ozy dia ny batisa asitrika anaty rano satria maneo ny fahafateran'i Jesosy nandevena azy sy ny fitsangany tamin'ny maty ny batisa. De tataka an'izany daholo zany ny fahazavany rehefa marinana maro be ao amin'ny baiboly. Fa zao rehefa avy nanazavany reny izy de izy hoe soatany maventy am'izao izy hoe ny hevitray. Araky ny hita eto zany de ekeny zany ny tenin'Andriamanitra ohatra fotsiny zao le sabata resansika teminy de ny hevitray ozy izy. Zany hoe le heviny zany no arosiny eto araky ny fahazavana amin'ny saim-pantany. Ohatra fotsiny zao izy hoe marina fa ny sabata dia sabotsy kanefa ny alahady mitsangana tompo tamin'ny maty, io zany tokony sarovana. Io le interprétation zay meny zany. De azavainy koa mikasika ny batisa de ozy izy hoe marina fa ny tena batisa marina de batisa asitrika. Nefa ozy izy hoe amin'le boky avy avy manaroko io zay ozy tsy de mba manome manao zava-dehibe loatra le fombafomba ivelany ka na asitrika ozy izy na atete dia eken'Andriamanitra avokoa rehefa voatonana hoe ray zanaka fanahy masina. De tahataka an'izay koa ny fahazavana mikasika ny zava-padina. Ekena ozy izy fa Andriamanitra de nandrara ny fihinanany biby maloto reny tahaka ny kisoa sy ny namany. Kanefa ozy izy efa nidiovin' Jesosy avokoa ireny. Zay lo fagnazavana omeny koa zany de zao ny tenin'Andriamanitra dia tsy miova
tsy misy olombelo afaka hanipika an'io natasika hoe handray goma ka esorona atao fa ny fahazavana ivelany no ataoko dia maharitra mandrakizay ny tenin'Andriamanitra dia misaotra anao nanaraka izany fandarana zany ary manasanao koa mba hanaraka izany amin'ny manaraka baraka loha afika tenin'Andriamanitra tompoko. Tarika Anita Aspiainy. Hitako ny teninao raio nandramako ho fiainako tsapako fa tsara sady mahasoa teny mitondra fiadanana marina tsisy kianina velona sady mahery toy ny saba jarole Io fassarobidi amikio saciteni sumahafali sai manuva fusi fanai kamitari chahanoni marina kuresti chuompi falina yanara kuompi tsikina Radio AWR ilay feo mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Hitako ny teninao raio tsy azo analana nampinako ampio anay zanak'olo mbelona teny natao ho torinako maneran'izao tontolo izao manome fanantenana azo anto ka maharitra inty ao favono kanambara hitory ny teny filazan tsara soa satria teny somahafaly zay manova fosy fanay ka mitary kiahanao ny marina koresitio ampifalina hianarako ampitsikina fafia nanamandrakiza fassarobidi amikio saciteni sumahafali zay manova fosy fanay kamitary kiahanao ny marina kurasitio ampifalina hianarako ampitsikina fafia nanamandrakiza zay lay onjany fanantenana. AWR manolotra ho anao feon'ny fanantenana.
tia mahazo fanomezana sika olombelona. Indraindray anefa dia tsy fantatsika loatra ny ahasarobidiny ireny fanomezana izay omenantsika ireny. Ny vokany tsy dia raharahitsika matetika ireny fanomezana izay omenantsika ireny. Indraindray ara tonga dia lasa avetrany any amin'ny toerana fanariam-pako any izy ireny. Amin'ity anio ity ry mpiaino ajaina dia te hiresaka aminao ny amin'ilay fanomezana mahasoa natolotra ho antsika, kanefa mahavariana dia izao tsy dia raharahiny maro loatra izy io. Tiako raha resahana aminao ny amin'izany fanomezana izany amin'ity anio ity mba hahatonga anao hanova ny fitondrantenanao manoloana izany fanomezana izay natolotra ho anao izany mba ho fitahiana. Ao amin'ny Ezekiela 20 ka ny 1:12 sy ny 12 dia misy filazana toy izao: dia nomeko azy ny didiko ary nampahafantarika azy ny fitsipiko izay mahavelona ny olona manaraka izany. Misy fanomezana eto izany voalaza eto. Ny didin'Andriamanitra nomena ihany koa ny fitsipika ary tonga dia soritany mazava tsara eo ny vokatra ny fampiarana izany ho an'izay miaina azy, dia izy hoe mahavelona izay manaraka azy. Dia toy izany eo amin'ny 12: ary nomeko azy koa ny sabatako ho famantarana ho amiko sy ho aminy mba ho fantany fa izaho Jehova no manamasina azy. Misy fanomezana anankiroa izany voaseho eto. Ny iray moa dia tafiditra ao amin'ilay voalohany ihany, fanomezana izay natolotr'Andriamanitra ho ahy sy ho anao. Dia toy izany Jesosy izany fanazavana izany any amin'ny Marka 2 ny 17 amin'ny anaran'i Jesosy hatrany no makitsika n'izany teny izany. Ary hoy izy taminy: ny sabata no natao ho an'ny olona fa tsy ny olona ho an'ny sabata. Ery ambony ery tany amin'ny Ezekiela dia nambarany hoe nomeko azy koa ny sabatako. Eto indray ambaran'i Jesosy hoe natao ho an'ny olona izany, nomena ny olona. Ny olana amin'izao nefa dia izao, rehefa mba resahana ny amin'ity sabata ity dia misy hatrany no milaza fa ho an'ny jiosy izany, tsy ho an'ny olona rehetra izany. Soratra masina nefa eto dia manazava fa natao ho an'ny olona izany sabata izany, tsy ho an'ny jiosy ihany. Tonga ao an-tsaina avy hatrany ny fanontaniana hoe fanahoana anga hoy ianao no ahafahantsika milaza fa natao ho an'ny olona tsy hakanavaka izany sabata izany. Ao amin'ny Genesisy 1:1 dia mitantara ny amin'ny famoronana. Ary raha mijery eo amin'ny Genesisy 2:1 sy hatramin'ny 13 sika dia ho hitantsika fa tany amin'ny famoronana izao tontolo izao dia efa noforonona ihany koa izany sabata izany. Ekena fa tsy mbola nitenenina le teny hoe sabata, fa le andro kosa dia voatondro ho izany tany amin'izany fiandohana izany. Dia nge vakitsika ihany koa io teny io hoe Genesisy 2 ny 1 hatramin'ny 13 no ndeha iarahantsika mamaky. Dia vita ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra ao aminy, ary tamin'ny andro 7 dia vitan'Andriamanitra ny asa efa nataony, ary dia nitsahatra tamin'ny andro 7 izy tamin'ny asany rehetra izay efa nataony. Ary Andriamanitra ny tany andro 7 sy nanamasina azy, satria tamin'izany nitsaharan'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra izay noforonony tamin'ny nanaovana azy. Vao vita izao tontolo izao dia voaresaka sahady ny amin'ity andro 7 sabatan'i Jehova ity. Raha mijery tsika any amin'ny tantara voalohany ihany, ny 17 ary ny 17 dia milaza ny mpanjaka Davida hoe izay notahiny Jehova dia voataha mandrakizay. Tsy miovaova zany ny fitahiana natao amin'izany andro 7 izany. Ary izay le lazain'i Jesosy tariva hoe ny sabata no natao ho an'ny olona, ary azontsika tohizana kely hoe ho fitahiana azy. Marina izany, azo porofony izany, fa na any an-danitra aza dia mbola hitoy akalaza izany andro izany ihany ireo voavonjy. Ary ny faniriana moa dia mba ho anisan'izany ianao ry mpiaino an-tsaina, hiara iriry mandritra amin'ny mandrakizay amin'Andriamanitra
any amin'ilay kananany lanitra zao matsy ny voalaza amin'ny Isaia 9:20 ny 2 sy ny 3 andeha ovakitsika anie zany teny zany fa tahaka ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao izay ataoko no aharitra eo anatrehako Jehova dia toy izany ny aretany taranaka-reo sy ny anaranareo isaky ny voaloham-bolana sisa tsabata dia ho avy ny nofo rehetra iankohako eo anatrehako hoy Jehova tany ampendohana ary mandritra ny mandrakizay dia ho ankalazaina izany andro fahafito izany na ny sabata izany. Tsika olombelona moa dia ohatr'izay le mahazatra antsika hoe tsy manao zavatra tsy manao hetsika anankiray raha tsy fantatra mazava hoe inona moa ny tompontsoa ho azo amin'ny fanaovana izany hetsika izany ary ara-dalàna be raha mametra-panontaniantsika hoe fitahiana inona moa ary no omen'Andriamanitra antsika amin'ny alalany ity andro fahafito ity. Dia manasanao ihany hamaky eo amin'ny Isaia, ny Isaia 9:20 ny 9:7 no andeha ovakitsika. Ary ny hafa firenena izay efa nanaiky ho an'i Jehova mba hanompo azy sy ho tiany anaran'i Jehova mba ho mpanompony, dia izay rehetra mitandrina ny sabata ka tsy manao azy tsy masina sady mitana ny fanekeko dia hoentiko eo tendrombohitro masina ka ampifaliako ao an-tranoko fivavahana ny fanatitra dorany sy ny fanatitra hafa alatsa-dra dia akasitrahany eo ambonin'ny alitarako fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Tany amin'ilay Ezekiela 20 ny vakitsika teo dia efa natsidika Andriamanitra izany fa ny fitandremana ity andro fahafito ity na ity sabata ity dia avy amin'izany no hanamasinan'Andriamanitra anokanan'Andriamanitra ireo olon'ireo mba ho afaka hifandray sy hiserasera aminy. Ary dia averiny ny Isaia eto zany hoe ny fitandremanao zany andron'Andriamanitra izany dia andraisanao fitahiana ara-panahy fanamasinana noho ny fanatrehan'Andriamanitra. Dia ny Isaia ihany fa ny 7:20 indray ka ny 3:30 sy 4:40 ndeha ovakitsika. Zay ihany ve ny fitahiana atolotr'Andriamanitra ao amin'ny fitandremana zany andro zany. Isaia 7:20 ny 3:30 sy ny 4:40. Raha miaro ny tongotra ao amin'ny sabata ianao ka tsy manao izay tianao amin'ny androko masina ary manao ny sabata hoe fahafinaretana ary no amasin'ny Jehova hoe mendrika ao ajaina ka manome voninahitra azy ary tsy mandeha amin'ny lalanao na manao izay tianao na miteniteny foana dia ravoravo amin'ny Jehova ianao ary asandratro amin'ny avoana amin'ny tany ianao sy ho fahanako amin'ny lovan'i Jakoba rainao fa ny vavan'i Jehova no efa niteny. Tsy hoe fitahiana ara-panahy fotsiny no atolotr'Andriamanitra ho an'izay mitandrina izany andro fahafito izany fa ambarany ihany koa eto hoe misy fitahiana ara-nofo voaomana ho an'izay manao zany. Ny faniriana ry mpiaino ajaina dia mba ho voarainao amin'ny fahafenony ireo fitahiana ireo na ny ara-panahy zany na ny ara-nofo satria mitandrina manaraka na manaja izany andron'Andriamanitra izany ianao. Ary ara-dalàna raha apetrakitsika ny fanontaniana hoe andro iny ny sabata izay azahoany ireo fitahiana ireo. Andeha ho valitsika amin'ny alalan'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra izany ao amin'ny Eksodosy 20 ka ny 9 hatramin'ny 2:10. Eksodosy 20 ny 9 hatramin'ny 2:10. Mahatserova ny andro sabata anamasina azy. Enemana no iasanao sy anaovanao ny rahanao rehetra fa sabata ny Jehova Andriamanitra ny andro fahafito ko aza manao raharaha akory ianao amin'izany na ny zanakao lahy na ny zanakao vavy na ny ankizy lahinao na ny ankizy vavinao na ny biby fiomponao na ny vahininao izay tafiditra eo am-bavahadinao fa enemana nanaovan'i Jehova ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba amin'izay rehetra ao aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Izany no nitahian'i Jehova ny andro sabata sy nanamasinany azy. Miverimberina le teny hoe andro sabata, andro fahafito, andro sabata, andro fahafito. Fa iza amin'ireo andro fito ireo zany le izy. Satria indraindray samy mieritreritra ny rehetrarehetra hoe mety ho andro zoma io, mety ho andro sabotsy io, mety ho andro alahady io, na mety hisy eritreritra koa angamba hoe andro talata io.
ilayntsika zany no mahafantatra amin'ny fomba mazava tsara hoe andro inona ty andro sabata ity. Ivavaka isika tompoko. Andriamanitro, rainay tsara indrindra ny an-danitra, te hisotra sy akasitraka anao indray zahay ny amin'ny fitahiana manokana izay nomenao. Afaka nianatra ny teninao ary nampatsiahivinao tamin'ny fomba manokana tamin'ity anio ity, fa ny andro fahafito na ny sabata dia andro natokanao mba ho fitahiana ho anay. Tianay Tompo ny tandrina izany manomboko izao, koa ny angatahanay aminao dia mba ho voavela ny elokay tamin'ny tsy nanaovanay izany tamin'ny lasa noho ny tsy fahalalana, ary ny amin'izao sisa izao kosa dia aoka ho fitahiana ho anay tokoa ny fiarahanay mandeha aminao amin'izany andronao masina izany. Meo anay ny hery, meo anay ny fahasahiana, meo anay ny fanapahan-kevitra ilaina mba hatateraka izany eo amin'ny fiainanay. Tononona no ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sy ny fahasoavan'ny irery ihany izany vavaka rehetra izany. Amen. Antsany marina amin'ny finoana. Narira izay ny utunga pankato upankato retenisu izay manovanifo fa izay ratrizay isanyandovaniray fiainana mandrakiza Tinavira izay ny utunga pankato upankato reteniso izay manovanifo fa izay ratrizay wisanyandovanitra kazo ilay fiainana mandrakiza tiao Jesus fatiankatoana tiao Jesus fatiko iana faiana nunamudiay misotranao izay tiao Jesus fateankatoana tiao Jesus fenoni elinao upiaino pankato katsiana mafinifo. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ny ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. tsy adalana rytsialana fitandremana ny lalana ny marina tsy azo lavina fa manome fafana o marikilay fity nasehonao teo kalvari lay didim-pitiavana mitaiza aminy marina tsy adalana rytsialana fitandremana ny lalana ny marina tsy azo lavina fa manome faafana o marikilay fity
Fianakaviana fon'ny fiarahamonina. raha misy fotoana izay ilana fifandraisana manokana amin'Andriamanitra, ilana fitarihana manokana avy amin'Andriamanitra, ilana fahendrena manokana avy amin'Andriamanitra, indrindraindrindra ilana fiarovana avy amin'Andriamanitra, dia izao fotoana iainantsika izao. Ireo fitaovana arifomba vokatry ny fandrosoana eo amin'ny lafin'ny ara-teknôlôjia dia tsy ampiasaina fotsiny ihany eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana, fa miasa indrindraindrindra ihany koa eo amin'ny famonoana olona, eo amin'ny fanapotehana zavatr'olona, ary amin'ny fomba mahatsiravina sy feno abibiana no anatanterahana an'izany amin'izao fotoana izao. Eo anatrehan'izany toe-javatra izany dia tsy misy fianakaviana na mambra anankiray ao anatin'ny fianakaviana mety voaro raha tsy misy ny fitsinjovana sy ny famindra-po avy amin'Andriamanitra. Anio isika dia iresaka kaiky mihitsy ny amin'izay hoe inona ny tokony ataonao amin'ny maha-raim-pianakaviananao, amin'ny maha-renim-pianakaviananao, amin'ny mahazanakanao mba ahatsara ny fifandraisan'ny fianakaviana amin'Andriamanitra, hany antoka ho fiarovana ny fianakaviana amin'izao andro mitombo faharatsiana izao. Miaraka aminao eto amin'izay resadresaka fo izay ny namanao Eliandry Amitanso, miarabanao no sady manasanao mba aritra fotoana fononjy. Raha jerentsika ny Baiboly dia ohatra anankiray izay azon'ny raim-pianakaviana sy ny renim-pianakaviana alaintahaka ny fomba nampiasain'ireo patriarka na nazarana ny zanany sy ny taranany ifandray amin'Andriamanitra. Raha ny fampiarana an'izany amin'izao fotoana izao dia amin'ny alalan'ny fitompivavahana no anatanterahana azy, dia mampirisika antsika raim-pianakaviana, renim-pianakaviana, isika zanaka mba tsy hanadino an'izay fotoana manokana iarahana mivavaka izay, fiarovana ho an'ny fianakaviana izany, ary azo lazaina hoe hany fiarovana azo antoka ho an'ny fianakaviana amin'ny ireo hery ratsy miasa mangina miditra avy any ivelany makao an-tokantrano ao, amin'ny loza tsy fantatra izay mety hokasain'ny sasany atao amin'ny tokantranonao. Andriamanitra dia afaka miaro anao amin'ireny rehetra ireny, ary misy teny fikasana, teny fampanantenana ao amin'ny ten'Andriamanitra manao hoe izay mangataka nomena, izay mandondona no voana, dia amin'ny alalan'ny vavaka no anatanterantsika izany fanandramana mahafinaritra izany. Angatao Andriamanitra amin'ny alalan'ny fitompivavahana irahana ao an-tokantranao maraina sy hariva mba hiaro anao sy ny zanakao. Ny maraina dia sady misaotra ny pahary no ny andro vao nomeny hiasana indray, tombonandro zany tokony hiarahana miasa amin'Andriamanitra indray eo amin'ny fanamboarana ny toetra, ny fanabiazana ny zanaka, ary fanatanterahana ireo asa atao mandritra ny andro. Tsy fantatra ao izay zavatra mety hitranga mandritra ny andro iny. Satana dia mikendry isaky ny segondra na ny mbola fotoana fohy noho izany aza ny hanao ratsy anao, ary tsy manana asa ankoatran'izany izy. Noho izany tsy misy fiarovana ho anao afa-tsy ny mametraka ny fiainanao amin'Andriamanitra, ny asanao amin'Andriamanitra mandritra ny tontolo andro iny. Rehefa tonga ny hariva dia tonga ny fotoana isoranao an'Andriamanitra, noho ny fitantanany anao, noho ny fanampiana anao nataony nandritra ny andro.
eo koa ny fangatahana sy ny fitahiana mba hiarovany ianao indray sy ny fianakavianao mandritra ny alina mangina. Aoka ho foy sy mahaliana kanefa misy ventiny azo raisina tsara ny fitompivavahana ao anatin'ny eo anivon'ny fianakaviana. Ny tsara dia amin'ny fotoana tsy miovaova no hanatanterahana nyity fitompivavahana ho an'ny fianakaviana ity. Ary azadinoina fa fotoana ny fanomezana tamin'Andriamanitra ny ireny fotoana ireny, fotoana izay ifampiresahanao manokana amin'Andriamanitra miaraka amin'ny fianakavianao. Ho anao izay mety tsy mbola zatra nanao an'izany tany aloha dia amporisihina ianao anao an'izany, fa hitondra vahaolana sy fitahiana be deaibe ho an'ny tokantranonao, izany fitompivavahana tsotra, foy kanefa mihaja sy manandanja izany. Misy soskevitra vitsivitsy reto azo anampinanao. Azonao atao ny manisy hira sy vavaka, atomboka amin'ny hira sy ny vavaka zany ilay fotoana. Avy eo dia asiana lesona toy ny hoe mety ho vaky teny avy amin'ny soratra masina fotsiny ihany angamba izany, fa kiana miadana tsara ampahana andalana soratra masina dia istonana lesona kely. Mety koa ny mamaky bokim-pivavahana mamety rohevitra mikasika ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Tsy tsara ny mandinika andalana lava loatra avy amin'ny soratra masina. Ampahany kely ihany raisina dia ezahana ny mifanakalo hevitra miainga avy amin'izay andalana soratra masina zay andininy zay amin'ny ankohonana ao atokantrano ka ampifandraisina amin'ny fiainana andavanandro izany. Tsara ny alalantsika fa rehefa ampandraisitsika anjara ny tsirairay ao anatin'ny fianakavianao dia marisika izy. Ary dia mbola mafana tsara iny ny adevitra dia izao fitianina aingana mba hahatonga ny tsirairay ho liana indray hanatrika izany fitompivavahana zany amin'ny manaraka. Aza vela hoe fa leo ny ankizy noho ny alava ny fotoana, noho ny alava ny vavaka, tokony atao zay fomba rehetra mba hahatonga zany fotoana zany ahaliana sy afinaritra ny tsirairay indrindra fa ny ankizy. Azo atao ihany koa ny manao fitantarana ny fitahiana nataon'ny tompo tamin'ny tsirairay nandritra n'iny andro iny. Inona ny zavatra azonareo tantarena raiky izy mikasika izay nataon'Andriamanitra taminareo tamin'ity andro ity, dia ianao izay mitarika aloha no manomboka ny resaka, mizara izay nataon'Andriamanitra taminao amin'ny rehetrarehetra ao amin'ny fianakavianao, dia samy mieritreritra ny tsirairay. Aza terena ny tsirairay tsy maintsy ilaza, fa rehefa mba misy vitsivitsy ray na roa na telo dia fa andraisany rehetrarehetra lesona izay, milaza indray ny hafa amin'ny manaraka. Tsy nizaraina mihitsy ny fotoana hoe iza no mitarika fotoana androany, iza mitarika fotoana indray rahampitso sy ny sisa. Dia izay mitarika fotoana zany no mifidy ny hira izay anomboana azy. Iza indray no mivavaka, dia iza no mitarika ny fifanakaloza-kevitra foy mba hakana fampairezana avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Azo atao ny mihira miaraka amin'ny zava-maneno. Mahafinaritra ny ankizy avokoa zany, fomba ahafahana mampandray anjara azy raha teo zany. Ao koa ny firesahana zavaboary dia akana lesona mikasika ny zavaboary iny. Ny tenin'Andriamanitra dia mampirisika antsika haka lesona amin'ny fiainan'ny vitsika, haka lesona amin'ny fiainan'ny zavaboary. Maro ny fomba zay azontsika atao ary ovaovaina ireny fomba ireny mba hahatonga an'io fitompivavahana io ho fotoana mahafinaritra. Soskevitra ihany ireo, mino fa ahita hevitra maro hafa ianao rehefa mandray antanana ny fitompivavahana atao an'ny fianakaviana. Ianao ray mpianakaviana no mpisorona ao atokantrano ao. Raha tsy ao ianao, zay vao tokony hitarika indray ny reny mpianakaviana. Azadinoina fa adidy masina izany. Aoka samy anefa ny tandrifiny ny tsirairay. Zaro amin'ny lalana tokony aleheny ny zanakao. Hatrany amin'ny fahakeliny, tsy ala amin'izany izy na rehefa antitra aza. Ary miantoka zavatra be deaibe
eo amin'ny fianakavianao ny fanaovana fitompivavahana ao an-tokantrano maraintsy ariva, indrindraindrindra ho fiarovana antsika amin'izao andro feno faharatsiana izao. Dia aleo farana antsika eo aloha ny androany manao mbadra-peona ho amin'ny manaraka indray namanao Elion Andriamitanso. Ilay feony fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny Fiangonana Adventista maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feony fanantenana. Misaotra ilay Andriamanitra namorona sy namonjy antsika isika noho ny fahasoavana tsy tratry ny saina ataony amintsika isan'andro, tsy mifanaraka mihitsy amin'izay ataontsika ny fitiavana sehon'Andriamanitra amintsika. Izany ilay hoe fahasoavana. Ka izany fahasoavana izany eny ho haintsika manararoatra an'izany mba ahafahantsika manatsara ny fiainantsika amin'ny alalan'ny fiarahana akaiky amin'Andriamanitra. Miaraka aminao hatrany ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitanso. Nandritra ny andro vitsivitsy dia nianatra mikasika ny filazantsara mandrakizay voarakitra ao amin'ny boky ny Apokalipsy 4:12 isika. Voafanomboana ihany ny fiarah-mianatra fa mbola hiditra amin'ny atsipiriany kokoa hatrany. Dia ary erantsika mamerina izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy 4:12. Apokalipsy 4:12. Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo fovoan'ny lanitra nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambony tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ary ny olona rehetra. Miaraka mamerina mandeha tsika. Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo fovoan'ny lanitra nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambony tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ary ny olona rehetra. Taizany nahitana an'ilay anjely eny afovoan'ny lanitra. Ny hevitra izany dia izao, hitan'ny olona rehetra. Tsy miafina ny filazantsara mandrakizay. Natao hitan'ny olona rehetra ary natao toriana amin'izay monina ambon'ny tany, ny firenena rehetra, ny fokom-pirenena rehetra misy ao anatin'ilay firenena, ny samy hafa fiteny ao anatin'ilay firenena. Misy dikany matony tsy pihana manokana ireo rehetrarehetra ireo. Misy dikany. Tsy natao hotoriana amin'ny teny frantsay fotsiny, na amin'ny teny anglisy, na amin'ny teny vitsivitsy malaza ny filazantsara, fa natao hotoriana amin'ny fitenin'ny olona mihitsy izay tiana hotratrarina. Midika izany fa mila midina eo amin'ny toerana misy ny olona izay tian'Andriamanitra hitoritsika amin'ny filazantsara isika, fa tsy ny olona sytombontsika ho eo amintsika. Mila mamantatra ny mahizy azy manontolo isika, ny kolotsainy, ny fombany, ny finoany, ny fahazarany, ny fahalalany makasika ny tenin'Andriamanitra sy ny sisa mba hahafahantsika manantona azy, mampianatra azy amin'izay fari-pahalalana ananany. Ny mpitoro filazantsara dia men'Andriamanitra fahendrena manokana mba hahafahana manatratra ny olona rehetra amin'ny toerana misy azy. Tamin'ny andron'ny zanak'Israely fahiny, raha nivavaka tamin'Andriamanitra maro ny jentilisana ny didina azy, fivavahana amin'ny hazo, fivavahana amin'ny vato, fivavahana amin'ny trondro, fivavahana amin'ny volana, fivavahana amin'ny masoandro, izany moa no nalaza indrindra, dia tian'Andriamanitra kosa ny zanany mba hivavaka amin'Andriamanitra tokana. Ao amin'ny Deutéronomie 4:4 dia izao ny voalaza men'ora Israely, Jehovah Andriamantsika dia Jehovah iray ihany. Jehovah iray ihany. Nasaina hivavaka amin'izany Jehovah iray ihany izany isika. Ary io Andriamanitra iray tokana, Andriamantsika io no maniraka atsika. Maniraka atsika hitoro ny filazantsara mandrakizay manerana an'izao tontolo izao. Zay ny antony fisitsika. Raha voafetra eto amin'ity tany ity
ny fiainantsika ary ao am-pasana ihany dia izay dia mitovy amin'ny olona rehetra isika fa ireo rehetra izay nanaiky an'i Jesosy ho mpamonjy ny tenany nanaiky ny mpilaniny famonjena nataony ho an'ny tenany manokana dia tsy voafetra n'izao fiainana izao ny fiainany fa misy fiainana mandrakizay nampanantenain'Andriamanitra azy ary ilay Andriamanitra tsy mbola nandainga tompony hery rehetra no miteny an'izany. Ka raha mino ianao, raha anisan'izay nanolo teny ianao mba ho zanak'Andriamanitra dia manana iraka ianao, manana tanjona mihoatra no zao fiainan'izao ianao ary tianao ny hitondra ny olona rehetra manodidina anao mba ho tonga ny an-danitra miaraka aminao koa hiaina amin'izany fiainana mandrakizay izany. Ny rahantsika nianatra teto fa ny bokin'ny Apokalipsy dia fanambarana no eviny, fanambarana avy amin'i Jesosy ho atsika ary natao an'ny olombelona rehetra izany araka ny voalaza ao amin'ny Apokalipsy 4:12. Diso tena nodisoina mihitsy azy na asa vokatry ny tsy fahalalana dia lasa diso ny fandraisana ny atao hoe Apokalipsy, lasa loza ny dikan'izany. Nivoizina tamin'ny alalan'ny filma na ny horonan-tsary samihafa ny fampianarana diso samihafa dia lasa izay no miraikitra ao an-tsain'ny olona. Tsy izany anefa ny bokin'ny Apokalipsy. Boky maneho ny fahasoavan'Andriamanitra ny bokin'ny Apokalipsy ary ny rahantsika nahita teto izany. Hamarana ny tantaran'ny fahotana sy ny vokany eto amin'ity tany ity Andriamanitra ary lazaina mazava ao amin'ny Apokalipsy ny fomba isehony izany. Fahasoavana anie izany fa tsy loza. Loza ho an'izay tsy manaiky an'i Jesosy ho mpamonjy ny tenany, ny fiavian'i Jesosy fandrony, fa fahasoavana ho an'izay rehetra manaiky azy ho mpanjaka ny fiainany. Ny tena zanak'Andriamanitra marina dia manahaka an'Andriamanitra. Tsy tia tena, izay ny tianambara. Tsy tia tena, fa rehefa nahazo izany fahasoavana izany izy dia tiany koa ny hafa mba handray an'izany. Asaina mitoro ny filazantsara isika. Efa ny rahantsika nianatra teto, ireo tombotsoa azon'izay rehetra manaiky izany baiko izany. Eo aloha ilay fampanantenana mazava nolazain'i Jesosy hoe indro izaho homba anareo mandrakariva. Hoy izy hoe mandehany ianareo, efa nomena ny fahefana rehetra na any an-danitra na eto tany, izany hoe tsy misy fahefana hafa afaka manakana anareo. Amin'ny alalan'ny fahefana nomena no anyrahako anareo, tsisy mahasakana anareo. Ary ho an'izay rehetra manaiky izany baiko izany dia nampiany hoe indro izaho homba anareo ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Ny hevitra izany dia mazava tsara. Izaho no hitaha anareo, izaho no hitari-dalana anareo, izaho no hitantana anareo, izaho no hiaro anareo. Aiza indray ireo olona misy tahaka an'izany? Tombotsoa lehibe izany amin'izao andro ratsy, andro sarotra izao. Ary ny faharoa, tombotsoa lehibe eo antsika ny fitaizana omen'Andriamanitra antsika rehefa mianatra ny mizara amin'ny hafa isika. Mizara amin'ny hafa, be dehibe ny famezam-pahasoavana sy ny talenta nomen'Andriamanitra antsika izay tiany ampiasaintsika hizarana an'izany afatry ny anjely telo izany amin'ny olona rehetra. Ary rehefa mizara ianao tsy mihevitra ny tenanao irery dia ho hitanao ny tena fiadanam-pomarina, ho hitanao ny tena fahasambarana ateraka izany. Fa tsy amin'ny fifantohana amin'ny tena irery. Ninona atao dia ny hoa ihany. Aiza ny misy hoa ao anatin'ity. Fa tsy manana saina izara mihitsy. Ny olona tahaka an'izany dia tsy ahita fahasambarana na oviana. Ary rehefa ny rahantsika nianatra teto izany, ry mpiara-mianatra amiko, mandalo izao fiainan'izao sy ny filany. Mandalo koa tsika. Raha mifantoka amin'ny tena tsika irery sika dia tsy ahita ny tena fahasambarana tadiavintsika. Tsy hahatratra ny fivelarana faran'izay lehibe izay tian'Andriamanitra ianantsika. Rehefa jerena ny tenantsika, inona moa isika fa tsy vonganofo mananati-doha izay nazo ilazana azy, izay mety vovoka tampoka mihitsy. Akora organika milanjakilao maromaro izay karbonina ny fotony. Azo lazainao tahaka ny biby isika raha tsy manana ny fanan'Andriamanitra, izay mampiaina antsika amin'ny fiainana, mampivelatra antsika, tsy mampifantoka antsika amin'ny tenantsika samirery. Izany ny mazava-dehibe ity iraka nampanovina antsika ity. Hisokatra amin'ny hafa,
hitory ny filazantsara hanomana ny olona ao amin'izany mandrak'izay zany ampafantatra ny olona fa tsy mijanony eo am-pasana re tompoko ny fikendren'andriamanitra ho an'ny fiainantsika marina fa nanota isika ary fahafatesana ny tambiny ota mety ho tafiditra amin'ilay fahafatesana voalohany avokoa isika rehetra fa tian'andriamanitra isika handray azy ho mpamonjy ny tenantsika handray azy ho mpanjaka ny fiainantsika dia rehefa izany a amin'ny alalan'ny herin'ny fanahiny masina izay eketsika hiasa eo amin'ny fiainantsika dia hanana ny toetsain'ny lanitra isika tsy mifantoka amin'ny tena samyrery fa mifantoka amin'ny famonjena ny hafa amin'izay talenta sy fanomezam-pahasoavana ny men'andriamanitra antsika rehefa manao izany isika dia ho tsapantsika ilay fiadanam-po anaty ilay fototry ny fahasambarana tena karohan'ny olona rehetra izay tsy ho hitany mihitsy amin'ny fifantohana amin'ny tenany samyrery dia mialatsiny raha mipetraka ny fanontaniana atao anatin'ny lesona hoe midika inona moa toy ny finosakena kely mandehandeha tony raha mitahan'ny mandrakizay manodidina azy ny mivelona ho an'ny tena ihany ny tsy fiheverana zavatra lehibe lavitra noho ny tena eo amin'ny fiainana kanefa misy zavatra maro manodidina antsika ankoatra ny tenantsika dia mitovy amin'ny fitokana monina mandra-pahafaty eo anivona tanàn-dehibe anankiray izay feno loza mitady ny tena fiainana inona zavatra lehibe kokoa mihezinezina kokoa sy be voninahitra kokoa misy vokany kokoa mipaka makany amin'ny mandrakizay azontsika tao eo amin'ny fiainana amin'izao fotoana izao noho ny fitoriana ny fiainana mandrakizay nampanantenana antsika eo amin'i Jesosy hamaranako azy a ny teny ao amin'ny boky hery mifanandrina takila 7:30 takila 7:30 hidodododo atraizatraiza mpanompon'Andriamanitra hitory ny afatra avy any an-danitra nitava ny azava sy amirapiratra noho ny fanokana tena masina anarivo ny feo manerana ny tany izay hitondra ny hafatra fampitandremana isy fahagagana tao osotranina ny marary isy famantarana sy zava-mazendana anaraka ny mpino hanao fahagagana mamitaka koa nefa satana ary ampidina afo avy any an-danitra mihitsy eo mason'ny olona izy amin'izany dia hisafidy izay homban'ny mponiny eto tany kanefa mialohan'izany tsy maintsy zasy ianao aloha ny tena hisafidy marina homban'izy ianao homban'i Jesosy sa homban'ny satana kristianina ho anarany fotsiny ve sa kristianina manaiky hiandany sy hiara-iady amin'i Kristy amin'ny alalan'ny fampielezana arak'izay azo atao ny filazantsara mandrakizay mba ho izany aneny safidiko sy ny safidinao iary vavaka isika raina eo misaotra anao izay satria niantso anay ianao tsy namonjy anay fotsiny fa niantso anay ho mpiara-miasa aminao omeo anay ny hafanampo sy ny fitiavana hamonjy ny hafa miaraka aminao hitory ny filazantsara mandrakizay misaotra raha io amin'ny anaran'i Jesosy amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio Femon'ny Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpoana ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany. awr.org na feofanantenana.org.